Araka ny fantatra moa izany dia ho tonga manokana hanatrika ny fanokanana ity kianja ity i Herisetra izay anisan'ny mpilalao nalaza teny amin'iny faritra Avaradrano iny. Dia henointsika ary ny fanazavana mikasika izay. Raha ny fijeriko ny football kitra eto Madagasikara moa dia marina fa mandalo fiainana sarotra isika amin'izao fotoana fa itovizana daholo io. Ny hahatongavako eto Madagasikara izao dia hanokana ny terrain an'i Sabotsy Namehana mitondra ny anarako, ny sœur-ko lehibe indrindra amin'ny Andriamatoa le maire ny Sabotsy Namehana. Eny koa mba vonona aho hatraonay any La Réunion mba hanana andraikitra hoe manana adidy amin'ny tanindrazana hoe hanaovana an'izay terrain izay. Le resaka terrain marina fa marina ny fanontanianao fa izaho koa manko ny asako dia entraineur, fantatro mihitsy le problème an'le terrain na any La Réunion ary na eto, rehefa tsy ampy ny terrain tsy afaka miasa, tsy afaka hivoatra le le zanakitsika, le joueur-tsika zany. Raha tokony azo atao dia betsaka ny terrain amin'izay mba afaka miasa tsara, afaka mivoatra le le zaza mpanao baolina gasy. Marina fa ny relève amin'izao fotoana le zaza gasy fantatra fa manana manana ny lanjantsika tsika amin'ny préparation ny can 2017 eo amin'ny niveau de jeune, za matoky ny zaza gasy fa ho tafita tsika satria haiko ny lanjantsika malagasy fa manana ny maha izy antsika.